Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo ary dia manonona hatrany ny fiadanany ho aminao amin'izao marain'ny alahady izao. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray o! Endreza ny fitiavanao anay, nanome anay tombon'androm-pahavelomana ry Tompo ka dia mbola afaka indray handinika ny Teninao, fampahery amin'ny alalan'ny Teninao, koa dia matoky mandrakariva ny fiasan'ny Fanahy Masina eto amin'izao fandaharana izao. Ary izany Fanahy Masina izany ihany koa no hanokatra ny vavan'ny mpanomponao hanendry ny lelako, ry Tompo ô, ary ny dera sy ny voninahitra dia ho Anao Zanaka Andriamanitra, Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina ireny irery ihany, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo, Amen. Ry havana, mbola ny ao amin'ny Filazantsara nosoratan'i Jaona, Jaona toko fahaefatra, ka eo amin'ny andininy faha-25 ka hatramin'ny faha-30 no iarahantsika mibanjina amin'ity alahady ity. Rehefa hita dia hovakiko amin'ny anaran'ny Tompo izany. Hoy iray vehivavy taminy, Fantaro fa fantatro fa avy ny Mesia, ilay atao hoe Kristy, ka rehefa tonga Izy, dia hambarany amintsika ny zavatra rehetra. Hoy Jesosy taminy, Izaho izay miresaka aminao no Izy. Ary tamin'izay dia tonga ny mpianany ka gaga satria vehivavy no niresahany, nefa tsy nisy nanao hoe, Inona no tadiavinao? na Nahoana no miresaka aminy ianao? Dia nandao ny sininy ravehivavy, ary nankany an-tanàna ka nanao tamin'ny olona hoe, Andeha, hizaha izaroa lehilahy izaroa, izay nilaza tamiko ny nataoko rehetra. Izao angaha no Kristy? Dia nivoaka avy tao an-tanàna ny olona ka nankeo amin'i Jesosy. Amen. Ry havana, mbola niresaka ny fanaovan'i Jesoa Kristy tamin'ilay vehivavy samaritana ratsy fitondran-tena teo amin'ny fatsakan'i Sikara ihany no Tenin'Andriamanitra ifampaherezantsika amin'ity alahady ity. Raha nanaraka tsara ny fivaky ny teny isika dia ho nahamarika fa farafahakeliny ry havana dia Misy fahamarinana roa lehibe voarakitra ato anatin'izao Tenin'Andriamanitra izao. Ka toy izao ny fahamarinana voalohany, Tsy maintsy, tsy maintsy vonjen'ny Tompo Jesoa ny olona rehetra mifanena Aminy na iza na iza. Averina indray, tsy maintsy vonjen'i Jesoa Kristy Tompo, ilay Mesia, ny olona rehetra mifanena aminy na iza ilay olona na iza. Na teo aza ry havana ny fifandraisana izay nanano sarotra teo anivon'ny Jiosy sy ny Samaritana tamin'izany vanim-potoana izany ary ambonin'izany dia vehivavy ity olona nivoaka an-tsakarano ary lehilahy kosa ary Jiosy ny Tompo dia tsy mba nataon'i Jesoa ho sakana tsy nifandraisana tamin'ity vehivavy ity izany toe-javatra izay nisy tamin'izany fotoana izany. Eny ry havana, amin'ny maha Andriamanitra fitiavana an'i Jesoa Kristy, izay tonga teto an-tany fantatsika hamonjy ny olona rehetra, dia ny famonjena, ny famonjena ny olona mandrakariva no nataony vaindohan-draharaha teo amin'ny fiainana. Hany ka nitady hatrany Izy, Jesoa Kristy Tompo izany, ny fomba rehetra hamonjena ny olona, mba tsy hisy ho very any amin'ny helo ny olona na dia iray aza, araka ny Jaona toko fahatelo eo amin'ny andininy faha-16 izay haintsika tsianjery, manambara hoe amin'ny anaran'ny Tompo, fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny Zanany Lahitokana mba tsy ho very izay rehetra mino Azy fa hanana fiainana mandrakizay. Fitiavana ny Tompo Andriamanitsika ry havana. Tena fitiavana Izy. Tsy hoe manam-pitiavana fotsiny ihany Izy, tsy hoe be fitiavana fotsiny Izy, na hoe manana fitiavana be dia be hozaraina maimaimpoana amintsika olombelona, fa Izy mihitsy, Andriamanitra mihitsy no fitiavana. Ny fitiavana mihitsy, izay no maha Andriamanitra Azy. Io fitiavana io, io no natiorany. Raha tsy hitantsika, raha tsy tsapantsika izany amin'ny maha zanak'Andriamanitra antsika, amin'ny maha mpanompon'Andriamanitra antsika, dia tsy mbola tena mifamatotraina amin'Andriamanitra isika. Ary tena manana an'io Andriamanitra fitiavana io isika, tena manana isika manana Azy, manana, manana an'i Jesosy. Ary fantatsika rehetra fa rehefa manana Azy isika dia manana ny zavatra rehetra. Dia Izy Jeso, ilay niteny ao amin'ny Filazantsara nosoratan'i Jaona toko faha-10, eo amin'ny andininy faha-10, eo amin'ny tapany faharoa, manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, Izaho, hozy Izy, avy mba hanananareo fiainana sady hanananareo be dia be. Eny ry hava-malala, noho ny fitiavan'ny olona rehetra hiditra ao amin'ny fanjakan'ny lanitra, handova paradisa miaraka aminy ao amin'ny lapan'Andriamanitra Rainy, dia tiany, tiany hahatsiaro tena aloha ny olona rehetra, izany hoe hibebaka marina tokoa, hibebaka marina tokoa amin'ny fony rehetra, amin'ny sainy rehetra, amin'ny heriny rehetra, amin'ny fanahiny rehetra, eny, hiala amin'ny ratsy izay mamatotra ary tsy hahafahana miditra ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra izay fanjakana mahadio sy masina tsy misy pentimpentina faharatsiana. Eny, ampahafantarin'ny Tompo antsika isika zanak'olombelona fa amin'ny alalan'Izy Jesoa Kristy irery ihany no azahoan'ny olombelona rehetra ambonin'ny tany famonjena. Dia nanatona am-pitiavana àry ity vehivavy samaritana ratsy fitondran-tena ity. Tena marina dia Jesoa Kristy no nanatona azy ary nanao ny fomba rehetra ahatonga an'ity vehivavy ity hahafantatra fa inona? Fa marina, eny, Izy ilay io rehetra miresaka aminy io, Izy no ilay Mesia, ilay nampanantenaina ary tsy misy hafa. Rehefa nahare izany ity vehivavy samaritana ity, vehivavy mpanota izy ity, Vehivavy farany ratsy fitondrantena hoy isika dia tena nifoha tampoka tamin'ny torimasom-panahiny izay naharenoka azy, ka nahatonga azy ho olona izay raha nilalao fahotana, niaina tao anaty fijangajangana, niaina tao anatin'ny fahalotoam-pitondrantena mamoafady dia nifoha tampoka. noho ny fitiavan'i Kristy izay nasehony taminy, hany ka tonga saina tampoka ilay vehivavy izay averina indray niaina tao anatin'ny inona? Ny henatr'olona, henatr'olona tanteraka, ka na dia ora nivoahana antsakana rano aza dia fotoana izay tsy nahitana olona teo amin'ny fantsakana. Ary dia avotra soamantsara ilay vehivavy izay tsy nanam-po akory hoe hahita an'i Jesoa Kristy, ilay Mesia. Ry havana, averina indray fa no Andriamanitra ivavahantsika, izany no Andriamanitra, eny ry havana, Andriamanitra fitiavana. Izany no Andriamanitra tompointsika, mikarakara antsika, ilay Andriamanitra manambara amin'ny fitiavana fa ny zanany ozy izy, ny asan'ny tanany ozy izy dia aoka ho adidiny ihany. Ilay Andriamanitra mampahatsiaro antsika ao amin'ny Jeremia mpaminany toko faha 29 eo amin'ny andininy faha 21 fa Izaho ozy izy manana hevitra hiheverako anareo dia hevitra tsy hahatonga loza fa fiadanana mba hanome anareo fanantenana amin'ny farany. Eny ry havana, ilay Andriamanitra manambara tamin'ny alalan'ny mpaminany Jeremia ihany koa, haintsika loatra ity tenin'Andriamanitra ity fa ahoana hoy izy, Antsoy aho, dia hovaliako ianao ka hanehoko zavatra saro-pantarina izay tsy fantatrao. Ilay Andriamanitr'i Abrahama sy Isaka ary Jakoba, ilay Andriamanitra izay niantso an'i Mosesy hanafaka ny zanak'Israely teo ambany fandevozan'ny Farao sy ny Egyptiana, ilay Andriamanitra notompoin'ny mpanjakan'ny Joda, mpanjakan'ny Israely nifandimby toa an'iza avy? an'i Saoly, Davida, Solomona, i Asa, Hezekia, sy ireo maro hafa. Ry havana, fantatsika ny amin'ny tantaran'ny mpanjaka Hezekia manokana, fa raha nanapa-kevitra Jehovah Andriamanitra, mino aho fa fantatrao ary tadidinao, nanapa-kevitra Andriamanitra fa halainy ity mpanjaka ity, izany hoe hotaperiny ny andron'i Hezekia, dia inona no nataon'i Hezekia? Nitaraina ity mpanjaka ity. Ary rehefa nivavaka izy sy nangataka tamin'Andriamanitra, nitodika, voalaza fa nitodika tany amin'ny rindrina izy, dia Nampahatsiaro izy tao anatin'ny vavaka ny mba anjara fanompoany nataony ho azy Andriamanitra, dia tsy niandry ela Andriamanitra fa teo no eo ihany dia nasainy nandeha tao aminy indray Isaia mpaminany. Haninona? Hilaza aminy, amin'i Hezekia mpaminany izany fa hampitombo 15 taona indray ny taona iainany Jehovah Andriamanitra. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, izany no Andriamanitra inoantsika, tompointsika, ivavahantsika, eny, miantso antsika ihany koa hanana anjara fanompoana Azy. Tsy mba tokony hampirerehantsika ve izany? Hoy ianao, hampirerehantsika ny fananana an'Andriamanitra tahaka izany, Andriamanitra be voninahitra, Andriamanitra Tompon'ny hery sy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra izay tsy misy tsy hainy atao, izay miteny amiko sy aminao hoe, Mangataha dia homena ianareo, mitadiava dia hita ianareo, dondony dia hovoahana ianareo, fa izay rehetra mangataka no homena, izay rehetra mandondona hoy Izy no hovoahana, izay rehetra mitady no hahita. Ary ny Tompo koa, tadidinao angamba, eny hainao ny tenin'Andriamanitra, efa niteny eo amin'ny Jaona, Filazantsara nosoratan'i Jaona, toko faha-15, eo amin'ny andininy faha-7, ahoana hoy izy, amin'ny anaran'ny Tompo, fa raha miray amiko ianareo, ka mitoetra ao anatinareo ny teniko, angataho izay tianareo, na inona na inona, fa ho tonga aminareo izany. Jesosy ry havana dia tsy sanatria olombelona ka handainga, na sanatria hanao kobaka am-bava tahaka ny fanao mahazatra ny mpanao politika, ary raha misy zavatra izay tsy hain'Andriamanitra atao dia ny mandainga, voasoratra ato anatin'ny tenin'Andriamanitra izany. Eny ry havana, masina Andriamanitra, marina Andriamanitra, ary rehefa niteny Izy dia manatanteraka hatrany ny tena teny fampanantenana nomeny. Raha sanatria ka misy izay tsy fahatanterahany ny teny nataon'Andriamanitra dia aty amintsika olombelona no misy olana. Eny, isika no tokony handini-tena, handini-tena tsara. Isika mpanompo no tokony handini-tena sao misy izay tsy mahatanteraka antsika eo anatrehan'ny fahalehibiazan'Andriamanitra, eo anatrehan'ny voninahitr'Andriamanitra, eo anatrehan'ny fahamasinan'Andriamanitra, eo anatrehan'ny sitrapon'Andriamanitra izay hany tsara sady ankasitrahana no marina. Ry havana, isika no mila mandinika sao sanatria mbola asa misy heloka na fahotana izay efitra mampisaraka antsika amin'Andriamanitra hany ka tsy mihaino antsika Izy, araka ny voasoratra ao amin'ny bokin'i Isaia mpaminany, toko faha-59, eo amin'ny andininy faharoa. Toy izao kosa indray ry havana ny fahamarinana faharoa hitantsika eto amin'ity texte ity. Rehefa taitra tamin'ny torimasom-panahiny ary ity vehivavy samaritana ity dia izy indray, ary tena mahafinaritra be, izy indray no nataon'i Jesoa Kristy fitaovana hamonjena ny olona tao amin'ny tanàna nisy azy. Ity vehivavy ity indray nampiasain'ny Tompo dia Jesoa Kristy ilay Mesia. Nampiasainy ho fitaovana famonjena ny mpiray tanàna, araka ny andininy izay averintsika vakiana amin'ny anaran'ny Tompo. Eo amin'ny andininy faha-28. Ny anaran'ny Tompo. Dia nandao ny sininy ravehivavy, ary nankany an-tanàna ka nanao tamin'ny olona hoe, Andeha iza, izaroa, lehilahy izaroa, izay nilaza tamiko ny nataoko rehetra. Izao angaha no Kristy? Andininy faha-30, Dia nivoaka avy tao an-tanàna ny olona ka nankeo amin'i Jeso. Nivoaka avy tao an-tanàna ny olona ka nankeo amin'i Jesoa. Ry hava-malala ho amin'ny Tompo. Hitantsika araka izany ny fiasan'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona. Dia isika izay mpanompo tsy maso, isika izay zinona moa isika. Raha ny marina ange, tsinontsinona ange isika e! Vovoka sy lavenona hoy ny tenin'Andriamanitra. Eny, kankana! Olombelona izay maniasia mandrakariva ary na dia hanary ny tenin'Andriamanitra matetika aza dia tsy mba mahavita ny tsara akory, fa noho io fitiavan'Andriamanitra omeny antsika maimaimpoana io, noho ny maha fitiavana Azy Andriamanitra dia amboariny isika, tefeny isika, raisiny isika ho mpiara-miasa Aminy, eny ry hava-malala ao amin'ny Tompo. Olombelona mpanota, kanefa dia nomeny ny Zanany Lahitokana hamonjy antsika maimaim-poana, ary dia raisiny, hekeny isika ho mpiara-miasa Aminy. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, raha izany àry no izy, raha izany no fomba anehoan'Andriamanitra ny fitiavany amintsika, amiko, aminao, amintsika olombelona rehetra miaina eto amin'ity tany fandalovana ity, aoka Sanatria tsy ho lavina, aoka tsy sanatria hatao tsinontsinona izany fitiavana miredareda omen'Andriamanitra maimaimpoana izany, dieny mbola fotoana mety izao, dieny mbola velona tra-pamonjena izaho sy ianao. Eny ry havana, aoka isika hanaiky, eny hanolo-tena ho mpiara-miasa amin'Andriamanitra. Ary aoka samy hibanjina izany fitiavan-dehibe asehon'Andriamanitra antsika olombelona izany. Aza misy mangatangatak'andro fa miantso antsika ny Tompo. Mitady olona ny Tompo hanambara ny famonjena, famonjena izao tontolo izao izay notanterahin'ny Zanany Lahitokana teo amin'ny hazo fijaliana. Ry hava-malala, matoa mbola velona isika, Matoa mbola afaka miaina eto amin'ity tany ity isika, matoa mbola tsy alain'Andriamanitra isika, dia fantaro fa mbola misy raharaha hanalany ny Tompo antsika. Aoka tsy hisy na dia olona iray aza ho diso hevitra ka hieritreritra fa tonga eto amin'ity tany ity isika mba haninona? Hiasa, hanambady, hiteraka, hianatra, hiasa, hanorina trano, hitady vola sy ny sisa sy ny sisa Eny, zavatra tokony hatao izany ary koa ny maro hafa. Fa aoka ho fantatrao, ry hava-malala ao amin'ny Tompo, fa matoa isika napetrak'Andriamanitra eto amin'ity tany ity, dia ny ahazahoantsika indrindra manompo Azy, manome voninahitra Azy, manambara amin'ny hafa fa misy Izy Andriamanitra, dia ilay Andriamanitry ny Baiboly, ary Izy dia tia antsika. Ary maniraka, miantso antsika ho mpiara-miasa Aminy. Izany hoe hampibebaka ihany koa ny hafa. Ny ankohonantsika, ny ray aman-dreny, ny zanaka, ny mpiray tampo, ny fianakaviantsika, ny tapaka, ny namana, eny, ireo mpifanolo-bodirindrina, ny mpiray fokontany, ny mpiray tanàna, tahaka izay hitantsika eto amin'ity filazantsara nosoratan'i Jaona momba ny tantaran'ity vehivavy Samaritana ity. Ary aza adinoina ny hafatra nomen'ny Tompo ao amin'ny filazantsara nosoratany ao amin'ny Matio ao, fa tadidinao angamba, nambarany hoe tsy maintsy torina hozy izy ao amin'izao eo amin'izao tontolo izao ny filazantsaran'ny fanjakana vao ho tonga ny farany. Tsy maintsy torina. Ary dia manontany antsika ny Tompo, araka ny hevitrao, iza moa, iza no handeha hitory? Sao sanatria ianao ry havana alaim-panahy fa ho an'ny hafa izany iraka izany fa tsy mba voakasik'izany ianao? Tandremo ry hava-malala, fa ho anao koa, ianao izay miombona amin'izao fandaharana izao, ho anao indrindra ihany koa izany Iraka, miantefa aminao ny iraka hitory ny filazantsaran'ny fanjakana izany, eny, ho an'ny olona rehetra izay efa nampaneken'ny Fanahy Masina fa efa tena antomotra, antomotra ny fiafaran'ny zavatra rehetra. Diniho tsara ry hava-malala ao amin'ny Tompo. Diniho ny fizotry ny tantara, na ny eto Madagasikara izany, na ny tantaran'ny firenena rehetra eto ambonin'ity tany ity. Sao lah variana isika e, ka tsy hahita fa efa tena akaiky, tena akaiky, mba tsy hilazana hoe efa tena ambivitra ny fiafaran'ny zavatra rehetra. Ary i Jesosy rahateo efa niteny fa ho avy tampoka tahaka ny mpangalatra ny fahafatesana. Izany hoe mila vonona mandrakariva isika, mila manao tahaka ny hoe amin'izao fotoana izao isika no handao an'ity tany ity. Manontany antsika àry ny Tompo ry havana, Manahoana? Manahoana ny fiomananao? Efa vonona ve ianao? Azonao antoka ve fa raha amin'izao, amin'izao ora sy fotoana, amin'izao segondra izao, amin'izao fotoana Anaovantsika izao fandaharana izao no miverina eny amin'ny rahon'ny lanitra, Jesoa Kristy, mba ho anisan'ny olona hiakatra ve ianao sa ahoana? Ry hava-malala, averiko indray fa manontany antsika ny Tompo, efa vonona ve isika sao sanatria mbola sanatria ny vava misy amintsika izay mbola tsy vonona? Fa raha ny amin'ity vehivavy Samaritana izay raha ny marina dia tena olona ratsy fitondran-tena, tsy mba vitan'ny hoe tao anatin'ny fotoana fohy nefa no nifohazany ara-panahy fa izy indray no naninona? Lasa nihazakazaka, nihazakazaka tany an-tanàna nanambara ny famonjena tamin'ireo olona mpiray tanàna taminy. Izany hoe ilay vehivavy izay inoana marimarina, eny azo antoka fa nataon'ireo olona tao an-tanàna firesaka, nofisain'ny mpiara-monina, notondroin'ny mpiray tanàna molotra, izy indray no lasa, lasa tsy maintsy nisaoran'ny olona. Azo ampoizina, azo antoka izany. Nahita sitraka indray tamin'ireo mpiray tanàna, ary tsy mba hoe nahita sitraka tamin'olona fotsiny, fa tena, tena nahita sitraka tamin'Andriamanitra, tamin'i Jesoa Kristy, satria lasa mpiara-miasa taminy, lasa nihazakazaka tany, tany an-tanàna ny olo-may, nanambara n'inona? Ny vaovao mahafaly, ny filazantsaran'ilay efa nitsangana tamin'ny maty dia Jeso, ilay fananganana ny maty sy fiainana, ilay efa maty ary efa nandresy ny fahafatesana ary efa velona mandrakizay mandrakizay ary tsy ho faty intsony. Ary izay rehetra mino Azy ihany koa dia efa velona mandrakizay mandrakizay. Koa ny olona rehetra izay mino ny fitsanganan'ny Tompo, eny, ny olona rehetra izay efa nilazana fa Jehovah dia ninia tsy nijery ny andron'ny tsy fahalalana fa ankehitriny dia mandidy ny olona rehetra amin'izao tontolo izao Izy hibebaka, ao amin'ny bokin'ny Asan'ny Apôstôly ao no ahitantsika izany tenin'Andriamanitra izany ry havana. Ary tsindriana tsara ry havana, tsy fiangaviana no ataon'Andriamanitra amintsika olombelona, tsy fampisafidianana na hoe hibebaka isika na tsy hibebaka, fa hoy ny voasoratra, mandidy, mandidy ny olona rehetra amin'izao tontolo izao haninona tsara hoe hibebaka, izany hoe Raha oharina amina taranjam-pampianarana dia tsy facultatif fa obligatoire ny fibebahana, tsy optionnel izany hoe azon'ny olombelona isafidianana, tsia ry hava-malala, tsy maintsy atao ny fibebahana raha tsy izany dia mihidy ho an'ny zanak'olombelona ny fanjakan'ny lanitra. Ataoko ry hava-malala ao amin'ny Tompo fa mazava tsara ny hafatry ny Tompo ho antsika rehetra tamin'ity alahady ity. Noho izany àry, aoka tsy hisy amintsika hitanondrika fa mba hijoro tsara avokoa. Aoka tsy hisy amintsika hierikerika, izany hoe sanatria mbola tsy hahafantatra indray izay tokony hataony. Aoka tsy hisy hiraviravy tanana na sanatria ho kivikivy ka hitanondrika noho ny zava-dratsy maro mifamahofaho eo amin'ny fiainana. Aoka tsy hisy amintsika ho varimbariana na sanatria ho tratry ny hakiviana noho ity aretina corona, coronavirus, ity. Io aretina io mantsy. Aoka ho fantatsika fa io mihitsy ry havana, io no anisan'ny araraotin'i Satana tsy ahafahantsika mifantoka, mifantoka amin'ny herin'Andriamanitra, mifantoka amin'ny fitiavan'Andriamanitra. Ry havana, averina indray fa efa tena ambivitra ny fiverenan'ny Tompo eny amin'ny rahon'ny lanitra, koa enga anie isika mpiray tanindrazana manontolo samy ho vonona tsara daholo hitsena, hitsena ny fahatongavan'ny Tompontsika eny amin'ny rahon'ny lanitra amin'ny fotoana izay hisehoan'izany, ary efa tsy ho ela intsony dia hatolotsika ho an'Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, dera sy ny laza ary ny voninahitra izay efa Azy hatramin'ny taloha ka ho mandrakizay ho amintsika mandrakariva ry hava-malala ny herin'ny faherezana. Amen. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara indrindra, Andriamanitra fitiavana, ary Andriamanitra mbola manome anay tombon'andro hibebahana. Misaotra sy mankasitraka Anao izahay ry Tompo ô, ny amin'ny Teninao, ny amin'ny hafatrao izay mamelombelona anay, izay mampitandrina anay ihany koa, mampiomana anay, fa efa antomotra tokoa ny fiafaran'ny zavatra rehetra. Eny hiverina Ianao Jesoa Kristy hamarana ny tantaran'izao tontolo izao satria miharatsy, miharatsy izao fiainana izao sy ny filany fa zahay manao ny sitrapon'Andriamanitra kosa no maharitra mandrakizay. Koa dia mankasitraka Anao izahay satria izay ihany koa ry Tompo ô dia mba manana anjara amin'izany fitoriana ny filazantsara ny fanjakan'ny lanitra izany. Ary dia atolotray Anao mandrakariva ny dera sy ny laza ary ny voninahitra. Dia tehirizo izahay eo ambanin'ny fahasoavanao. Apetraka eo am-pelatananao ny fiainanay ara-batana ara-tsaina ara-panahy satria tsy misy maharombaka izay eo am-pelatananao. Voninahitra anie ho Anao Ray Zanaka Fanahy Masina amin'ny anaran'i Jesoa Kristy fitiavana ilay mifona mandrakariva ao aminay eo ankavanan'ny Ray no ivavahanay. Amen. Ry havana, tapitra indray ny fandaharantsika. Manao veloma anao ho tahian'ny Tompo ary dia amin'ny manaraka indray raha mbola tsy miverina eny amin'ny rahon'ny lanitra Jesoa Kristy. Veloma indrindra tompoko. Fahamarinana manandratra ny firenena.